Raha ny amin'ny resaka hira gasy zao an, dia tena andalam-pandrosoana satria efa mirona aty amin'le hira gasy daholo an le sain'ny olona ary ny amin'ny lafim-pitondrana aiza raha vao misy fanentanana dia tsy maintsy mpanao hira gasy no alaina. Mandroso izy zany zao. Ny tarika anankiroa zany eo amin'ny mpanao hira gasy a, de ato amin'ny ao amin'le hira tsy maintsy misy kely Mifanindrinindry. mifanindrinindry Ya. fa de eo amin'ny kabary no tena Alalana an'izay hetsany. alalana azy, eo no tena ifamelezana eo satria kabary tsy mba foronina anona fa eo no eo ihany de ze lazainy ry de tsy Toa ianao irery no mahavita an'izay raha i Dada raha tsy diso Ah aho. zay aloha. Ay. Eo aloha de zay mihitsy aloha. Misy lafiny roa zany ny amin'ny kabary, voalohany a de resaka fanentanana an'le mpijery eo, ara-pivavahana na sy ny karazany, ary ny faharoa ifampitifirana am'le am'le mpifanandrina amin'ny tena, eo zany no tena ifanaovana. Izany hoe arakaraka ny le zavatra iainan'ny olona zany no amoronana azy, eritreretina amin'ireny. Sahala amiko izao raha mamorona hira 30 kilometre miala an'Antananarivo ny misy anay avaratr'Imerintsiatosika, de eo amin'ny dimy kilometre miala an'Antananarivo aho de efa miala amin'ny tomobile de de mandeha tongotra de eny no manao azy. Mieritreritra ny tongony. Aninona eny Imerintsiatosika io raha. Mandrosoa mora ranona tongony.